Likeo, commenteo sy adoreo ny Toulake miaraka amin'ny Pub Bobaka. Atolotry Nirimage ho anao. Toulake. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Smartphone vaovao FM Prime sy finday isan-karazany efa misy fihenam-bidy hatramin'ny 20% miampy cadeau tolotra be dia be eny amin'ny Telma Shop rehetra manerana ny Nosy. Fampizarana ny zo Malagasy iray mirary fety sambatra ho antsika rehetra. Rafirma Ela lesy zany oay fiovana niova elah Firmin. Ahoana moa tsy hiova mipetraka an-drenivohitra ny tena dia mba manaraka fiovarana fa. Firy taona? Tadidy laza a! Iza ary? Ry Georges. Gérard hoa. Tsy mifanalavitra anie izany raha Georges, raha Georges. Ela tsy maninona azy fa niova elah. Fa niova mihitsy aho izany hatramin'ny. Eny mba tantarao ary e, mba tantarao. Iaho izao dia mianatra langue aho izao. Hay kosa! Langue inona izao ny anaran'lah? Betsaka izao ny langue efa haiko. Inona ohatra hoe? Ny langue au petit pois izao no nataonay farany iny izany dia efa tena maitriseko tanteraka iny. Dia nataonay talohaloha izao ny langue sauce. Dia nahagnay efa nivahiny tany amin'ny faritra mihitsy amin'io. Langue. Igny zao hitanay tao Antsapana igny lalana mankany Toamasina. Dia mbola nitohy nankany Foulpointe agny anay zany dia tany ndraiky langouste. Mianatra langue mahafinaritra anah io. Tandremo fa ny langue frite tsy atao. Mahadiso anao iny. Efa nivoatra zany ny toe-tsaiko a, efa ambony. Sao dia verin'lah hoe le ambakambakain'lah ohatran'ny taloha iaho zany. Ny langue resahako aminao teny vahiny. Sady raha langue zay koa no resahanao tsisy idiran'ny langouste sy ny langue anao zany le izy e. Ia zany zao efa tegna miova ny kiwi-ako zao a, efa any amin'ny 81 any. Inona? Ny kiwi-ako. Tena ohatran'ny tena miseho milay marina lah zany a. Fa inona moa ve zany kiwi ki i Zany intelligence lesy zany a! Sao de verin'lah ohatran'le taloha ambanimbanian'lah aho. Ny kiwi-ako zao efa any amin'ny 81. Ya, inona ary ny fanalavana an'le Q I? Ahoana ny fanalavana azy? Misapasapa lela anao. Za zany de tianao hiteniteny foana. Ny kiwi de zavatra maniry agny agny ivelan'i Madagasikara any ny kiwi. Fa le nao le kiwi igny zavatra hafa mihitsy igny. Eny e, fa enao moa zany dila miseho mahay enao a. Tegna mahay aho ary matoky tena. Zao ary e, zao tsika sy enao a hifametraka fanontaniana. Ohatra hoe ankamantatra tsotsotra ankamantatra malagasy reny ka zao le izy. Raha ohatra ka mahavaly enao a de omeko ray alina. Na tsy mahavaly aho de omeko ray alina enao. 50 000. Ary raha tsy Fa raha tsy mahavaly? mahavaly enao de manome anah 100 ariary, 500. Square angamba tairo? Ny ahy 1000 no omeko a. Fanontaniana ary. Ilay izy ankamantatra e. Inona ary zany a? Hum? Izy a manana tongotra efatra, manana rambo a, manao hoe wouuuh. Naman'ny olona izy. De tsy haiko rangahy zany. Alika lesy zany, alika zany de tsy hain'lah zany, alika amboa. Tsy haiko zany Zany ambony be, ambony noho ny foto-pisainana. Any ambony io fa tsy tsy Dia ary anankiray ary e, biby anankiray amin'ny tanaka izy rehefa mijery flora, tanaka. Izy mety mavesatra, izy mety be ronono. Azonao? Zay zay ny fahafantaranao ary izy mitrena izy. Inona indray ary zany? Tena tsy haiko rangahy. Tena mahadiso fanantenana. Sarotra be ny. Omby lesy zany a, omby. Tala omby mijery flora, omby. Zany tsy hainao koa zany e. Le Flora zany tena ohatry ny Ah, inona voana tiany ary Zany ah, iva aloha tsy ametra-panontaniana intsony fa tsy tena ambany be ny fisainan'lah. Za ry lany hoe ambony any QI e, hoy mba mametraha lah fanontaniana de valiako e. Inona ary zany? Maraina ny tongony 8, hariva ny tongony 4. Biby le izy e. Zavatra sa biby sa Ah, ka sarotra mandainga aloha fa tsy vitako e. Tsy hainao Tsy le izy? haiko, tsy. Alefaso ny 50 000. Zay anie rehefa resy zay ny mpilalao e. Zay rehefa resy zay a, de resy zay. Ary ny ahy tonga de omenay ze nananay a. Tsy haiko le izy. Ka mba manontany anao ary aho, inona le izy? N'inona? Le valin'le izy teo. Valin'inona? Le fanontaniana teo e. Fa inona moa ny fanontaniako teo iny? Hoe maraina izy 8 ny tongony dia hariva 4. Inona le valiny? Tsy haiko izany, iaso moa izany. Io omeko ariary 100 anao fa tsy haiko izany. Tsy nahazoako an'izany ry lahy ty. Ino, maraina hino? 8 ny tongony dia hariva 4. Ianao ange nametraka. Papote à mini prix avec tes potes et ta famille. Avec Mouratim, toute la journée, tu as 60 minutes et ou 60 SMS et ou 60 mégas pour 1000 ariary vers tes trois numéros Friends and Family. Tape le dièse 322 étoile 26 dièse. Hitanao teo, Torake, natolotr'i Nirimage.